ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Faly miarahaba antsika ry havako malala tratra ity sabotsy fa 7 ny volana martsa ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika anio dia ny bokin'ny Hosea mpaminany. Hosea toko 10 andiny 12 ka hatramin'ny andiny 15. Hosea toko 10 andiny 12 ka hatramin'ny andiny 15. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mamafaza ho anareo araka ny fahamarinana, mijinja araka ny fitiavana, hevoy ny tombam-borakareo, fa izao no andro hitadiavana an' Jehova, ambara-piaviny sy andatsahany fahamarinana aminareo. Niasa faharatsiana ianareo, ka fahadosona no nojinjanareo. Nihinana ny vokatry ny lainga ianareo, fa nitoky tamin'ny ale ianareo, sy ny abetsahany lehilahy maherinareo ianareo. Dia isy tabataba melezana ny olonareo, ka oravana ny taranareo manda rehetra. Toy ny andravahany Salamana any Betaribela tamin'ny andro ny adiana, ka torotoro avokoa ny reny mba amin'ny zanany. Toy izany no ataon'ny Betela aminareo, noho ny haben'ny faharatsianareo. Raha maraina ny andro dia ho levina mihitsy ny mpanjakan'ny Israely. Ray masonao manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Nandiny 12 avana no hoentina mampahery anao amin'ity mofinaina ity. Mamafaza ho anareo araka ny fahamarinana, mijinja araka ny fitiavana, hevoy ny tombam-borakareo, fa izao no andro hitadiavana an' Jehova. Mamafaza ho anareo araka ny fahamarinana, mijinja araka ny fitiavana, hevoy ny tombam-borakareo, fa izao no andro hitadiavana an' Jehova. Hosea mpaminany revana no naminany izany afatra izany ho antsika. Hosea zay niasa tany amin'ny fanjakana avaratra, marina fa avy aty amin'ny fanjakana atsimo izy, nivezivezy tamin'ny atsimo sy avaratra, fa saika zay tena ny valaparany Hosea mpaminany dia tany amin'ny fanjakana avaratra. Ary satria Hosea mpaminany naminany tany amin'ny fanjakana avaratra dia naminany ny amin'izay aharavany ny fanjakana avaratra Israely zany. Dia izany teny zany nefa dia teny zay mampahery ny fanjakana avaratra, ny fanjakana Israely zany, mba handroso kokoa amin'ny fanompona mandra-piandry ny fiavian'ny tompo na mandra-piavy ny fitsaran'Andriamanitra izay aharava ny fanjakana avaratra. Zay mahatonga azy miteny manao hoe ho levina mihitsy ny mpanjakan'ny Israely fanjakana avaratra io. Zany hoe le fanjakana 10 amin'ny fanjakana Israely. Fanjakana atsimo dia nisy ny fanjakana Joda, zay nisy ny Israely, Jerosalema renivohitra. Ny fanjakana avaratra dia nisy ireo fokofolo zay nanana Samaria renivohitra, fa Israely ihany ny antsoina azy. Dia faminaniana zay nitaona zany ity eto-piaratanantsika ity nandiny 12, nitaona ny fanjakana avaratra, mitaona ny Israely mba hiasa mandra-piaviny ny fitsaran'Andriamanitra. Toy izy manao hoe mamafaza ianareo araka ny fahamarinana, mijinja araka ny fitiavana, hevoy ny tombam-borakareo, fa izao no andro hitadiavana an' Jehova. Ravako isan'izay nampihodikoditra mihitsy ny fiviliany ny fanjakana avaratra tamin'Andriamanitra. Niala tamin'Andriamanitra ny fanjakana avaratra, ary hitantsika ao amin'ny faminaniany Amosa, amin'ny faminaniany Hosea, izany fivilian-dalana ny fanjakana avaratra zany. Ary dia raha toa ka mamaky ilay fivilian-dalana ao amin'ny fanjakana avaratra tsika, dia tena saika ny fakapana rehetra, ny fahotana izay ratsy indrindra zay hita tao amin'ny fiarahamonina dia hita avokoa tao amin'ny fanjakana avaratra. Mampatsiaro ilay efa ndrasantsika teto indray maka ny boky anankiray na ny soratra anankiray nosoratan'ny François Varon momba ny hoe
ce Dieu censé aimer la souffrance dia mampatsiaro lay karazam-pahotany izy ao anatin'io boky io resahantsika izy io ndray maka fa zay anoarany ny fiainana kristianina hoe ao anatin'ny fiainana kristianina ao zay tsy afa-tsy akory fa ny fiainana kristianina de ny fakapanana azo ny kristianina na ny marimarina koa dia mitovy ihany na ny fakapanana azo an' Jesosy ihany na ny marimarina kokoa ny fakapanana azo an' Jesosy dia tsy afa-tsy akory fa ny fakapanana azo ny kristianina ary zay fakapana koa na azo ny fanjakana avaratra raha toa ka jerena reo fakapanana azo an' Jesosy ka hita tao amin'ny fanjakana avaratra ny fampiarana azy ny fakapanana azo an' Jesosy fa nataony ny fanjakana avaratra nataony mpiny koa aza mandrakakehitriny lay fakapanana azo an' Jesosy zay azo fitinina amy telo i varona de zao lay fakapanana an' Jesosy voalohany de ny hoe teneno tonga mofo io vaty io fakapana faro de ny hoe mandehany ianao minjera any ambany any fa misy hitaty ianao dia dao koa ny fakapana fatelo de ny hoe jereo fa omeko anao zao rehetra zao fa avy miankoka eto anao atrehako de omeko anao daholo ny zavatra rehetra zany hoe ny fakapana ny voalohany de ny fakapana ny fanana ny zavatra fakapana ny ny fahafenona ny fialany tsy fanekena ny tsy fampina zay le hoe teneno tonga mofo io vaty io fakapana ny fanosirana ny tsy fampina fakapana ny fahafenona fanosirana ny ataotsika hoe ny besoin tsy fanana ny zavatra dia teny ialao zay fakapana zay tsy fampina izay dia ataovy zay rehetra mba hanananao ny zavatra rehetra dia na mangalatra io na mandaingy io na mifetsy io dia aza manaiky onona aza manaiky tsy manana aza manaiky amin'ny hoe tsy fananany zany tsy fananany zavatra fa ataovy zay ananana zay ovarony ny fakapana io lay fakapana ny tsony hoe avoara hoy varona mazava zany dravako malala fa zavatra iainany olo isan'andro ke zany ny fakapanahany avoara za hita ao anatin'ny boky no Osea mpaminany fakapanahany hoe teanana fakapanahany fialana ny fanosirana ny hoe tsy fampinana ny tsy fananana fa ny fakapana faharoa de ny fakapana zay hitatsika amin'io teneniny varona ihany dia ny fakapanahany ny fahefana ny hoe mandehana mienjerany ambany any faniraka ny anjeliny fakapanahany fahefana zany hoe hita miaratra hita takatra anatin'io fakapanahany Jesosy lay fitiava lay fitaomana an' Jesosy ho ty fahefana ary io le teneniny varona io le teneniny hoe fakapanahany pouvoir zany hoe fahefana zay hitatsika fa zany mahazo an'izao tontolo zao ankehitriny ary inge fivilian-dalana levako malala fivilian-dalana hitatsika amina mpitondra amina mpanapaka rehetra eto ambonin'ny tany ny fakapanahany pouvoir tokony ho zavaitsika fa raha mitenitsika hoe politika de ny politika iainantsika kehitriny inge tsy ny politika inge ny ratsy politika inge fiezahana hikaroka zay mahasoa ny fiarahamonina zay no antsoina hoe science politique na ny fitantanana ny politika dia fiezahana hitantana ny tanàna na ny firenena hampandroso azy fa ny olana amin'ny politika kehitriny dia tsy politika intsony fa fiezahana haka fahefana zany hoe ny ao ambadiky ny politika iainana maneran-tany dia pouvoir ny ao ambadika zany hoe fiezahana anana fahefana ife tsy zay nefa ny politika raha ohatra ka jerena ary io mamarina n'lay boky nosoratan'lay teolojianina laika anankiray laika fa tsy mpitandrina akory antsoina hoe Jacques Ellul de nazava nanoatra boky anankiray izy politique de Dieu politique de l'homme zany hoe ny fifanoheran'ny politika n'Andriamanitra sy ny politika ny olona ny politika n'Andriamanitra de zao miekaroka hevitra mpitondra ny mpanapaka ny mpiarabelona mba ahasoa ny fiarahamonina sy ny tanàna
fa ny politika ny olombelona ankehitriny dia fitadiavana fahefana izay mifanohitra amin'ny tena hevitry ny antsony hoe politika satria fikarohana fahefana ary io le fakapana zay nataony devoly teo anatrehany Jesoa ka nahatonga ny Jesoa nandositra mihitsy azy satria tiany vahoaka ho atao mpanjaka izy vakeo ny jaona toko fahenina fa nandositra Jesoa satria le politika ny olona dia politika fitadiavana fahefana nefany dia an'Andriamanitra irery any raha toa ka manao politika ny mpanao politika na itsika rehavako malala dia tsy mametraka ny fahefana operantan'Andriamanitra fa manovy kosa fahaiza manao mba hahafahana mitantana ny tokony ho izy dia hoy tsika manao hoe ny marina ny tenin'ny Varona zay hitatsika eo amin'ny boky Nosia-paminany zany ny fanjakana varatra izany hoe fitatana mpiainam-bahoaka fitatanana ny fiainany firenena fitatanana ny fiainan'ny olona amin'ny alalan'ny fahefana fotsiny any zay nahatonga ny fanjakana varatra ny Kirotan-dava satria izay Besandro no nitondra tany amin'ny fanjakana varatra tsy nisy lamina tena mazava tahaka ny fanjakana atsimo tany amin'ny fanjakana atsimo dia ny taranak'i Davida no mitondra dia mifandimby araka izany ny taranak'i Davida tsy misy hoe ianona na ianona no te hitondra fa dia izay taranak'i Davida ihany mazo atao mpanjaka fa tany amin'ny fanjakana varatra dia tsy nisy hoe ny taranak'i Davida no mitondra fa izao izay Besandry izay matanjaka izay avo feo izay mahay makafony ny olona izay mahay miresadresaka tsiaroa zay ny tompon'ny fahefana tany amin'ny fanjakana varatra ary nefa rany dia rava ny fanjakana varatra satria ilay fahefana ilay pouvoir hoy izy Varona no azo lazaina hoe fakapana zay mamitaka ka mahatonga ny olona ho latsaka ao anatin'ny fitiavam-pahefana ary hitatsika tany fanjakana varatra ny fahatelo zay fakapanana azy ny olona dia ny fakapanana azy ny Jesoa lay hoe menjera fahatatazan'ny anjely ianao sy ny hafa rehetra dia fanjakan'ny voninahitra fitiavana voninahitra Jesoa tsy mpitady voninahitra toy Jesoa manao hoe Jehovah Andriamanitra ny ankohofanao fa tsy Andriamanitra indray no tominao ekohoka aminao zany hoe satria fakafanana fitiavam-boninahitra io le tenenin'ny Varona anatin'ny boky hoe valoara zany hoe fitiavana voninahitra fitiavana te hisongadina eo anatrehany hafa fitiavana anandanja kokoa mihoatra noho ny namana noho ny hafa ary de io mandrakariva ry havako ny fakapana hitatsika mbola mahazo ny fiainan'ny olombelona mahatonga ny faharavana araka ny tenenin'ny Osea eto manao hoe tsy maintsy ho levina mihitsy Israely ary tsy maintsy ho levina mihitsy ny fiarahamonina izay miorina fotsiny na fotom-pisainana iza na iza raha miorina fotsiny amin'ny hoe fitadiavana ny avoir ny pouvoir sy ny valoir de zao na ny fitadiavana ny fananana fotsiny ihany hoe ny vina dia fananana ny vina dia ny voninahitra ny vina dia ny fahefana dia tsy maintsy miafara amin'ny faharavana araka ny tenin'ny boky Osea dia mba hialana amin'izany toe zavatra zany ary dia ino nambarana Osea-paminany hoe Osea-paminany manao hoe zao no izy mijoroa amin'ny fahamarinana mamafaza ho anareo araka ny fahamarinana ny fahamarinana avako malala dia mifanohitra amin'ireo toetra zay resahantsika ireo amin'ireo fakapana zay hita ireo mifanohitra amin'ny fakapanan'ny avoir fakapanan'ny fitadiavana fakapanan'lay fandosirana ny tsy fampinana ny tsy andosiran'ny olona moa zany hoe amin'ny toerana hoe misy zavatra ilainy zany raha tsy tian'ny olona mihitsy zany fa hoe satry ny olona dia ny hoe ananana toany ny zavatra rehetra dia hoy isay Osea-paminany manao hoe amin'ny fahamarinana no mamafaza anareo zany hoe miasa anareo fa izao mba miasa amin'ny fahamarinana mamafaza ho anareo araka ny fahamarinana dia amin'izay fotoan'izay mijinja araka ny fitiavana betsaka rehefa koa malala ny olona miasa fa tsy miasa amin'ny fahamarinana io manomboka io fitezana mihitsy manomboka any amin'ny ankizy manomboka any amin'ny tokantrano tsirairay avy lay toetsainy le fiarahamonina mihitsy zany tsy maintsy hotezaina hiasa amin'ny fahamarinana eto ambonin'ny tany a tsy eto Madagasikara ihany a fa ny mondialisation io lay civilisation atsika zay ireharehantsika io zay nanova an'izao tontolo zao de ankehitriny lasa miorina eo amina toetsainy tsy fahamarinana isan-karazany itsika mety mijery ny mondialisation io amin'ny lafiny hoe mitombona fa be de be ny tsy fahamarinana
ao anatin'io anatin'ny civilisation io misy fivilian-dalana na io internet jerentsika fotsiny ary za endrika anankiray isehoany mondialisation fa tsy io ihany ie mondialisation fa be de be ny ataontsika hoe ny fivezivezen'ny vola maneran-tany malalaka fivezivezen'ny olona malalaka fa tena malalaka tokoa ve mondialisation tokoa ve tena malalaka araky netrerentsika tsy malalaka ny mivezivezen'ny olona ve malalaka mivezivezen'ny kapitala ve malalaka to ny vola matanjaka ihany no afaka mivezivezy fa ny vola mahantra tsy afaka mivezivezy ahoana moa no ahafahanao mampivezivezy nyty vola kely mahantra ny gasy ivezivezy eran-tany ahoana no ahafahany malagasy ivezivezy eran-tany tsy fantatsika fa tsy mariny zany mondialisation de voizana hoe tanàna lehibe anankiray zao tontolo zao fa ny matanjaka ihany no afaka mivezivezy am'izay tiany ivezivezena ny toekare ny entany matanjaka ihany no afaka mivezivezy fa ny entany mahantra manondrana entantsika de tsy lafo ny letsia atsika raha tsy vidin'ny olona fa rahatsy ny tongolotsika averin'ny olona ny asa tanantsika tsy gamon'ny olona ny vidi tsy marina hoe tsika hoe mondialisation zahatra tsy marina mamafy amin'ny tsy fahamarinana ny olona azay mahatonga ny fahantrano io ry avako malala eto zany de izao tsy itsika so mihitsy milaza fa lamina raha toekarena eto ambonin'ny tany raha tsy resaka eto ambonin'ny tany tsika fa neto Madagasikara moa dia milaza miara-mahitsika fa be de be ny tsy fahamarinana amin'ny asa zay atao ry avako malala hotsika manao hoe inona ny vahaolana ialana amin'ny faharavana amin'ny fahampitehina satria ny fahampitehina de ateraky ny fitadiavan'ny olona ny avoara ny pouvoira ny valoara raha raisina ny voambolana nampiasain'ny varonina hoe ny fitadiavan'ny olona ny etaetan'ny olona fahefana etaetan'ny olona fananan-javatra ny etaetam-boninahitra ao anatin'ny olona ny mahatonga ny faharavana tsy Andriamanitra ny mandrava fa lay lalana sy vidin'ny olona mihitsy no makany am'ilay faharavana aza atao hoe Andriamanitra no mandrava Andriamanitra tsy fandravana mihitsy fa lay lalana ale mihitsy no makany am'ilay faharavana safidin'olombelona de hoy ny tompo manao hoe zao ny vahaolana mba mandehana ny fahamarina miasa mijinja mamafaza miezanareo fa izao ataovy amin'ny fahamarinana zany aza orina amin'ny laingy zany fa ny mondialisation de fantatra fa miorina eo amin'ny tsy fahamarinana isan-karazany hitatsika zany na ny entana vidina ny kalitao lazaina fa tsara ny entana eny an-tsena tsy fahamarinana mihoatra midaty tokony ho izy lazaina fa mahasalama fa nefa miteraka aretina lazaina fa mahasony tany nefa manimba ny tany sy ny sisa rehetra miorina amin'ny tsy fahamarinana fa ny faharoa izy manao hoe mijinjaraka ny fitiavana nahoana zany hoe rehefa mba mito ny vokatra ao ianao de araka ny fitiavana hijinjana azy zany hoe ahoana zany hoe mijinja araky ny fitiavana betsaka ny olona mandray mijinja ny asany fa tsy araka ny fitiavana mandray mamafy izy mety mamafy amin'ny fahamarinana mety misy apahany kely angamba mamafy amin'ny fahamarinana fa zao rehefa mijinja ndray de tsy mijinja amin'ny fitiavana ino hoe mijinja amin'ny fitiavana mba mizara mifaly misaotra an'Andriamanitra menao zany rehefa mba mijinja de mijinja amin'ny fitiavana makasitraka an'Andriamanitra fitiavana an'Andriamanitra mijinja amin'ny fitiavanamana fa io tsara ny bokin'ny Pentateuka manao hoe rehefa mba mijinja ianao dia aza-tsinjaina daholo mba avelao misy ho an'ny malahelo avelao misy ho an'ny kamboty avelao misy ho an'ny sahina zany hoe rehefa tonga mba fitobijinjanao dia mba mizara zay ny dikany hoe mijinja araka ny fitiavana fa betsaka ny olona mandray betsaka fa tsy mizara amin'Andriamanitra betsaka ny mandray betsaka fa tsy mizara amin'ny malahelo mety betsaka ny mamafy amin'ny fahamarinana fa tsy betsaka angamba fantatsika zany fa misy vitsy na asa betsaka tsika ny tompony mahalala fa ny mijinja amin'ny fitiavana koa fa maika vitsy fa ny fahatelo zato farany avako malala izy manao hoe hevoy koa ny tombam-borakareo heno ny tombam-borakareo asa rehefa miteny malagasy moa efa mevery efa asa tsy fantatsika hoe iza moa zany ny tahiry ny tontely malagasy tondray ny komorianina ve sa tsy fantatrizany nrasatsika hitahiry ny teny malagasy tika tsy ny vahiny mihitsy no hitahiry ny teny malagasy nao fa ianao ihany itony tombam-borako tony zao mendraka fanontaniana dia ho azo tika antoka mihitsy fa raha misy olona folo anankiray ny mahalala nytika teny hoe tombam-boraka ary eto ara de mbola tombam-boraka no ampiasain'ny baiboly fa raha tena jerena de matetika tena filaza any ambanivohitra dia tombam-boroka matetika any ambanivohitra mbola betsaka ny mahalala antsony hoe tombam-boroka fa amin'ny baiboly eto nampiasa hoe tombam-boraka
fa matetika andrinesanareo azy ny ambanivohitra dia tombam-boroka ny ataon'ny tolo malagasy hoe tombam-boroka de izao tany vaovao tany vao zany hoe rehefa ohatra ka nataon'ny malagasy ny ambanivohitra tany vao de ohatra hoe tsy nivolena mihitsy io tany io nandritra ny fotoana ela de rakotra mety ho misy atsanga mety misy ny atao hoe atsanga de le tany retinindrika ka misy bozabozaka maniry iny dia mety tonga zany le tany vao zany antsoiny hoe tombam-boroka amin'ny ankapobeny dia ndikany teny hoe evoiny tombam-boroka de zao hoe miasa tany vaovao zay ny mahadika azy kokoa miasa tany mbola tsy nisy miasa mihitsy fa miasa tombam-boroka de zao lay tany vaovao iny zany de le bainga avadiky iny le bainga iny de amboniny misy le bozaka be mbola maniry iny sa very ve iny sa fandrotrarana ve sa tsiriry ve sa inona ny eo ambonin'lay iny ratambariny le sa dia natany tsotra fotsiny koa ary de avadiky iny de iny le zay moa fanao azy avadiky fanao iny atambary mahaizany tsara de le bainga le tany natao ty ambony de lay tsiriry na lay zay tany eo ambony io na atao ve ahitra tsotra fotsiny azy dia atao any ambany iny de lasa zezika zay matombam-boroka azy de eto zany midika ny teny hoe evo iny tombam-boroka reo de zao manao hoe aza matahotra miasa tany vaovao satria ny olona dia mandositra tany vao satria mafy be ny miasa tany vao mafy be zany satria mbola fa manomboka mamolaky ianao de eto zany le avako malala dia mampirisika ny olona ezaka iasa osy ampaminany mba tsy iankina fotsiny amin'ny atsembohan'ny hafa iankina fotsiny anao laingalainga sa fetsifetsena am'izay fiezahan'ny hafa zay mahatonga azy miteny manao hoe fotoana fanararotana zao mbola tsy tonga amin'ny fitsaran'Andriamanitra mba tsy hahatonga honareo ho any amin'ny faharavana de zao miasa samy miezaka amin'ny herin'ny tenany samy miezaka mandeha amin'ny fahamarinana izay mioty de mioty amin'ny fitiavana izay mijinja de mijinja amin'ny fitiavana ary samy miezaka tsy manana toe-tsaina miankina tsy manana toe-tsaina zatra miankina na zatra mifetsifetsy zay ny dikany teny avo iny de mitomba-boraka reo mieza mikiriza de io izy manao hoe fa izao no andro hitadiavana an' Jehova tsy miasa rery ianareo zany le avako malala ao anatina fanarenana firenena isika de toy ny andinitsy ohatra masony tony avako tokony ho faneva ny fianakaviana ny hoe zay voaly ataon'ny fianakaviana mihitsy hoe tompo izay de izao iasy zay amin'ny fahamarinana ary rehefa mba omeno vokatra kosa zahay de izao ho amin'ny fitiavana ny jinjana izany ary zahay de izao volona ny andray fanamby hanitatra iezaka tsy hoe ionona am'izay kely vita fa iezaka hanoy zay dikany teny hoe voiny tombam-bokatra manome toky zany Andriamanitra manao hitaro sahi manitatra sahi miezaka sahi manao zavatra aza mionona am'lay zavatra efa hanananao eo fa fotoana fitahiny zao fotoana fanaovan-javatra zao fotoana fitadiavana an' Jehova de sahi mandroso hatrany raha izany toe-tsainy zany afaka malala no ao anatin'ny fiarahamonina de tsy resin'ny fakapanahy izy fa no mahatonga ny olona resin'ny fakapanahy ny avoara ny pouvoir ny valoara araky ny tenen'ny varonina de izao satria kamo izy de miaingy de lasa fetsifetsy satria tsy teanao ezaka de tenen'ny soatra masony io hoe miasa faharatsiana mihinana vokatry ny lainga mirehare satria tsy miankina amin'Andriamanitra ravako malala am'izao herinandro mifarana zao de mampaheranao ny tenin'Andriamanitra sahi ary mamaritra tany miasa tany vaovao aza kivy sahi manao zavatra vaovao ary rehefa manao zavatra vaovao de mahatokifa miaraka aminao Andriamanitra ary mieza manao ny fahamarinana zany hoe mieza mijoro vavolombelona zany de mahatoki an'Andriamanitra fa tsy hanary anao ny Andriamanitra ao fa andro fitadiavana an' Jehova zao ivavakytsika ry avako tompo misaotra anao zahay fa Andriamanitra be famindrampo ianao manafatra anay ianao hamafy amin'ny fahamarinana ary manafatra anay mihitsy azy ianao hiasa tany vao manafatra anay ny teninao hosahy hanitatra hosahy hiezaka hosahy hanangan-javatra na de eo aza ny fotoana sarotra tompo ny teninao raha teo de manafatra anayko hijinja amin'ny fitiavana mamindrafo aminay tompo mampahere zahay fa ndraindray latsaka ao anatin'ny fakapanahy zao tontolo zao tsy te hiankina aminao miankina amin'ny herin'ny tenany
ary de tonga amin'ny faharavana satria tsy miaraka aminao. Ary izao tontolo zao na manangan-javatra ary de tanjona hafa no tanjon'izao tontolo zao, tanjona makany amin'ny faharavana. Fa zay kosa raha manangan-javatra sainao miezaka de ho amin'ny fahamarinana, ho amin'ny fitiavana ary ho amin'ny fiezahana de mitahiny ezaka ataona isan'andro tompo. Jereo ny ray aman-dreny mampianatra ny zanany, jereo ny tanora miezaka amin'ny fianarana, jereo ny fianakaviana amin'ny lofo amin'ny fanomponanao, jereo ny fiangonana miezaka mitsoro vavolombelona ao anatin'ny fahasairanana. De ataovy mijinja araka ny fitiavana izy ireny, ataovy sahy mievo ny tombam-boraka, ataovy sahy manitatra tany vaovao, sahy mandray andraikitra miezaka manao asa vaovao satria manome toky ianao fa fotoana fitadiavana anao zao, fotoana fiasany zao, tsy fotoana ny fanomezan-tsiny, tsy fotoana ny fifampiandrasana, tsy fotoana ny fifampitsarana, fa fotoana fitadiavana anao. Tompo, te ampianara zay atoky anao tsy ho malaina na amin'ny asa andavanandro, na amin'ny fanomponanao, na amin'ny fitiavanamana, ampahirizo mandrakarivo zay tompo. De mametraka ny asan'ny tananay sy ny fanompona ianao eo mba amin'ny fahasoavanao. Jereo ireo marary Jesosy, misaotra noho ny amin'ireo efa nosotranonao, misaotra noho ny amin'ireo zay noenonao vavaka ka efa sitrana soamatsara. De ianao Andriamanitra ny amaly fity, ny dokotera rehetra mitsabo ka nazahoana fanasitranana ho an'ny isam-batan'olona, ho an'ny isam-pianakaviana. De jereo ny tanindrazanay ampahirizo vahoaka endry, esoro ny fahalaina, ny akamoana, ny fahalovana, ny tsy fahamarinana, fa omeo fahasahiana ny vahoaka izy atokantrano tompo, mba hamafy araka ny fahamarinana, hijinja araka ny fitiavana, ary sahy anao tetikasa vaovao ao aminao Andriamanitra. Misaotra Jesosy fa mamaly vavaka anay ianao. Amen.